Ho an'izay rehetra malalan'Andriamanitra sady voantso no masina, ho ampitomboina ao aminareo mandrakariva anie ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Misaotra an'Andriamanitra indray tsika ry havana raha mbola omeny izao maraim-baovao izao indray hahafahantsika manatanteraka izao fanompoam-pivavahana izao. Andeha ry havana isika hitsangana hidera sy hisaotra ary hanome voninahitra an'Andriamanitra. Aoka hitsangana isika. Ka ny Salamo faha 107, Salamo faha 107, ny andininy voalohany ary atsahatra amin'ny andininy fahatelo no iarahantsika mamaky ho fiderantsika an'Andriamanitra. Salamo faha 107, ny andininy voalohany ary atsahatra hatramin'ny fahatelo. Rehefa hitantsika izany dia hovakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Miderà an'i Jehovah, fa tsara Izy, fa mandrakizay ny famindram-pony. Aoka hanao izany ny navotan'i Jehovah, dia izay navotany ho afaka tamin'ny tanan'ny fahavalo sy nangoniny avy tany amin'ny tany maro, dia avy tany atsinanana sy andrefana ary tany avaratra sy tany amin'ny ranomasina. Amen. Izany, ry Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina ô, no tonon-kiram-panahy izay mipololotra aty anatinay, maneho ny fiderana Anao, maneho ny fankalazana sy ny fanajana Anao, ry Jehovah Andriamanitray ô. Moa hainay tantaraina tokoa ny hasoavanao. Lehibe tokoa ny fahasoavanao aminay Andriamanitro ô. Izay harotsakao eo amin'ny fiainanay mandrakariva, ary izany no hisehoana eto anatrehanao, misaotra Anao izay ary midera Anao noho izany fanambinanao ny fiainanay izany. Isaoranay Anao Andriamanitro ô, fa notominao izahay ka dia tonga eto amin'ity tempolinao masina ity indray amin'izao maraim-baovao izao. Nofidinao manokana izahay ka tsy navelanao mandrimandry tany an-tokantrano misy anay tsirairay avy tany, fa notominao izay tamin'ny alalan'ny Fanahinao Masina, ary babonao ka tonga eto amin'ity tempolinao masina ity. Isaoranay ny anaranao izany, ry Tompo Andriamanitray. Na dia eo aza, Tompo ô, izany fitiavanao izany, ny fanambinanao ny fiainanay, dia mahatsiaro mandrakariva izahay fa tsy tanteraka eto anatrehanao. Olombelona maniasia izahay, tsy mankatò ny sitraponao izahay. Tompo ô, mifona aminao izahay. Mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay ny amin'ny tsy fahatanterahanay rehetra teo anatrehanao. Diovy ny fonay, Andriamanitro ô, ka raha hiatrika izao fanompoam-pivavahana izao indray izahay, Dia mba olona hadio eo anatrehanao, madio am-po, ka hahita ny tavanao Andriamanitra izahay. Apetraka isakiana feno eo am-pelatananao ara Tompo ô, izay rehetra ho tanterahanay eto. Ho fikendrena ny voninahitrao Andriamanitra irery ihany izany. Ary reto mpanomponao izay tonga amin'izao maraina izao anie, dia tsy ho diso anjara ny amin'ny fahasoavanao Andriamanitra, Fa hahazo hery tokoa izy ireo satria Andriamanitra miteny azy mandrakariva ianao. Koa dia tsy tahaky ny nidiran'izy ireo teto Tompo ô no hivoahany eto. Fa olom-baovao izy ireo ary olona mahazo hery indray hiatrehiny ny androm-piainany izao tontolo andro izao ihany koa. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no nangatahana izany vavaka izany. Amena. Hivavaka isika. Tonga ny fotoana Andriamanitro, ilay fotoana sarobidy indrindra, izay ivon'izao fanompoam-pivavahana tanterahana izao, dia ny fotoana izay handrenesana, henoina ny teninao Andriamanitra. Hamaky izany ary ny mpanomponao, dia mangataka ny fitahiana avy aminao ho an'ny mpanomponao raha hamaky izany teninao izany, ary raha hanambara ny hafatrao ihany koa izay tianao hiainana indray amin'izao anio izao aho, dia ianao no hampiteny ny mpanomponao, ka izay tena sitraponao mihitsy Tompo ô, no aoka ho aloaky ny vavan'ny mpanomponao, ary mba ho fampaherezana. sy ho fananarana ho an'ireto mpanomponao izay tonga manatrika amin'ity anio ity izao indray. Ny Fanahinao Masina koa no hanokatra ny fon'ny tsirairay avy handraisany ny Teninao ary enga anie Tompo ô mba tsy handalo fotsiny ao aminay izany Teninao izany fa teny hitoetra hamoza toeny ary hitombonay amin'ny finoana Anao. Dia mitenena ara Jesoa Kristy a fa mihaino Anao indray izahay mpanomponao. Amin'ny anaranao irery ihany no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina izay voalahatra ho antsika ry havana malala amin'ity anio ity dia izay hitantsika ao amin'ny tantara faharoa toko faharoapolo ny andininy fahadimy atsahatra eo amin'ny andininy fahasivy. Tantara faharoa toko faharoapolo ny andininy fahadimy ary atsahatra eo amin'ny andininy fahasivy. Amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Josafata nitsangana teo amin'ny fiangonan'i Joda sy Jerosalema tao amin'ny tranon'i Jehovah, teo anoloanan'ny kianja vaovao, ka nanao hoe, Ry Jehovah Andriamanitry ny razanay, tsy Ianao va no Andriamanitra any an-danitra? Eny, Ianao no manapaka amin'ny fanjakan'ny jentilisa rehetra, ary eo an-tananao ny hery sy ny fahefana, ka tsy misy mahasakana Anao. Ry Andriamanitray ô, tsy Ianao va no nandroaka ny mponina tamin'ity tany ity hiala teo anoloan'ny Israely olonao, ka nanome azy mandrakizay ho an'ny taranak'i Abrahama sakaizanao? Ary nonina taty izy ka nanao fitoerana masina teto ho an'ny anaranao sady nanao hoe, Raha manjo anay ny loza, na sabatra, na famaliana, na areti-mandringana, na mosary, ary hitsangana manatrika ity trano ity sy eto anatrehanao izahay, fa ny anaranao no amin'ity trano ity, ka hitaraina aminao amin'ny fahorianay, dia hihaino ianao ka hamonjy. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Mbola ho ho aminareo mandrakariva anie ry havana ny fahasoavana ho am-piadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Ny tantara faharoa, toko faharoapolo, ny andininy fahadimy hatramin'ny fahasivy moa no zara mofonaina voalahatra ho antsika amin'ity anio ity. Ity tantara faharoa toko faharoapolo ity dia mitantara ny fiainan'ny mpanjaka Josafata. Ary tsy hoe mitantara ny fiainan'i Josafata ihany fa ity ihany koa dia anisan'ny vavaka nataon'i Josafata teo anatrehan'i Jehovah Andriamanitra rehefa hanantona hamely an'i Joda ny fahavalony. Tsarovy tsara ry havana izany fa ity firenena Joda ity dia be fahavalo ary anisan'ny firenena kely izy kanefa be fahavalo izay manodidina azy, mitady hamely azy avokoa ireo firenena manodidina ireo. Ka ilay fahavalo resahana eto izany dia ao ilay Moabita, ny Amonita, ary lazaina eto ihany koa moa ilay hoe ireo mponina tany atsimon'i Edoma. Ireo izany no mitambatra hamely an'i Joda, ireo no mitambatra hanafika an'i Joda. Manoloana izany indrindra anefa dia natahotra sy nihorohoro mafy i Joda manontolo izay notarihan'i Josafata teto. Eo izany dia nihorohoro zareo hoe ahoana izany no atao amin'ireto? Hamely antsika, hitambatra ireo hery firenena samihafa ireo hamely an'ny firenentsika ny Joda izany. Eto anefa dia hitantsika tsara fa tsy misy ady hevitra nataon'i Josafata fa ny nataony eto dia ny fiantroahany sy ny fivavahany tamin'ilay Jehovah Andriamanitra. Eto izany tonga dia nibanjina tany amin'i Jehovah Andriamanitra eto izany Josafata manoloana an'izay zava-misy izay mananontanona eo amin'izany firenena Joda izany. Tsy misy fisalasalana mihitsy izany eto ilay fiantorahana, ka izany no antom-bavaka izay ataon'i Josafata eto amin'ity mofonainantsika anio ity. Ry havana, fahamarinana roa no andeha ho ambarantsika, omen'ny Tompo antsika indray amin'ny alalan'izao soratra masina izao. Ny voalohany dia ny hoe ankatoavy ny fahefan'Andriamanitra. Hay ny hafatra voalohany eto izany hoe hankatoavy ny fahefan'Andriamanitra. Hitantsika izany eo amin'ny andininy fahadimy sy ny fahenina. Izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa manao hoe, Ary Josafata nitsangana teo amin'ny fiangonan'i Joda sy Jerosalema tao amin'ny tranon'i Jehovah teo anoloan'ny kianjan'ny vaovao, kianja vaovao, ka nanao hoe, Ry Jehovah Andriamanitry ny razanay, tsy Ianao va no Andriamanitra any an-danitra? Eny, Ianao no manapaka ny fanjakan'ny Jentilisa rehetra, ary eo an-tananao ny hery sy ny fahefana, ka tsy misy mahasakana Anao. Eto izany ilay hoe ankatoavy ny fahefan'Andriamanitra. Asongadin'i Josafata eto amin'ity vavaka ataony ity ilay fahefana ananan'i Jehovah Andriamanitra. Ilay fahefan'Andriamanitra mifehy izao rehetra izao. Ilay fahefan'Andriamanitra mitondra izao rehetra rehetra izao. Ary lazainy eto ihany koa fa eo an-tanan'Andriamanitra ny fanapahana ny firenena rehetra. Ary eto ilay eo amin'ny andininy fahenina tapany faharoa Dia mazava tsara ilay teny eto, ilay vavak'i Josafata eto hoe, Eny, ianao no manapaka ny fanjakan'ny jentilisa rehetra. Izany hoe eo amin'Andriamanitra izany ny fahefana rehetra. Ilay jentilisa resahina eto moa izany ilay ilay hoe hafa firenena. Izay ny atao hoe jentilisa eto izany. Izany hoe rehefa tsy jiosy izany ianao an, Dia izay no atao hoe jentilisa eto. Ka eto izany ilay tondroina amin'ilay hoe hafa firenena eto ireto dia ilay fahavalo manantona hamely an'i Joda, ilay Moabita, ny Amonita sy ireo ilay nolazaina teo aloha teo any atsimon'i Edoma sy ny sisa sy ny sisa ireo. Ireo ilay tonga hanafika an'i Joda. Ka eo izany dia hoe eo ambanin'ny fahefan'Andriamanitra, eo ambanin'ny fanapahan'Andriamanitra na ireo fahavalo izay tady hanafika an'i Joda aza. Ary izany no tena maha zava-dehibe ity vavak'i Josafata ity eto. Ka ny fanekena izany fahefan'Andriamanitra izany, Josafata dia tena niaiky tokoa izy hoe tena manam-pahefana io Andriamanitra io. Ny fanekena izany fahefan'Andriamanitra izany no nivoahan'izy ireo tamin'ny fandresena ary namonjen'Andriamanitra azy ireo manoloana izany ady mananontanona izany. Hitantsika moa eto amin'ny sora-mandry ery amin'ny Ery am-piandohana ery ilay soratra hoe, Ny nandehanan'ny Moabita sy ny namany hiady amin'i Joda ary ny vavaka nataon'i Josafata sy ny namonjen'Andriamanitra azy. Eo izany Andriamanitra Mpamonjy izy. Ny fahaekena ny fahefan'Andriamanitra dia midika fa tonga ho amin'ny fandresena ianao ary tonga eo Andriamanitra mamonjy. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, ianao ihany koa izany ry kristianina, fiangonana, mpandray fanasan'ny Tompo, tompon'andraikitra any amin'ny sampana, fikambanana. Raha te hivoaka ho amin'ny fandresena ianao, te hivoaka ho mpandresy ianao amin'ny ady izay atrehinao, dia mila manaiky ny fahefan'Andriamanitra ianao. Mila tsapanao sy hainao fa io Andriamanitra io dia manam-pahefana amin'ny zavatra rehetra, ary tsy misy zavatra tsy hainy ataony eo amin'ny fiainan'ny olombelona. Ekeo ao amin'ny fiainanao fa Andriamanitra manam-pahefana io Andriamanitra arahanao io. Ka na aretina izany, na olana izany, na fahasahiranana izany, na inona inona zavatra mety olana manodidina eo amin'ny fiainanao, tsarovy fa Andriamanitra manam-pahefana Izy, hainy manasitrana, hainy mamehy vahaolana ho anao. Ka raha te hahazo valim-bavaka izany ianao ry havana malala, dia ekeo aloha hankatoavy ilay fahefan'Andriamanitra ary asongadino amin'izao ao anatin'ny tonom-bavaka ao fa Andriamanitra manam-pahefana Izy. Tahaka ny an'i Josafata eto eto izany dia tena modely tokoa ny vavaka izay ataon'i Josafata, manaiky izany fahefan'Andriamanitra izany. Moa misy zava-mahagaga izay tsy hain'i Jehovah tokoa va? Ka na io olantsika io, io aretina izay manerina antsika io, na mety isika niharan'izany aretina izany, na mety eo amin'ny ankohonantsika, na eo amin'ny mety manodidina antsika, moa misy zava-mahagaga izay tsy hain'i Jehovah fa ekeo aloha ilay fahefan'Andriamanitra. Hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Rehefa tsapanao, rehefa mametraka izay hoe Andriamanitra tompon'ny fahefana izay ianao, omen'Andriamanitra anao ny valim-bavaka. Fa ny fahamarinana faharoa ihany koa ry havana malala hitantsika eto an, dia tsy hoe ankatoavy ihany ny fahefan'Andriamanitra fa manaraka eto ihany koa dia hoe tsarovy ny fampanantenana nataony, tsarovy ny fampanantenana nataony. Ny hafatra amintsika izany tamin'ity anio ity dia hafatra mandidy eto hoe tsarovy ny fampanantenana nataony. Eo amin'ny andininy fahafito. Eo amin'ny andininy fahafito dia izao indray ny filazany amin'ny anaran'i Jesoa manao hoe, Ry Andriamanitray ô, tsy Ianao va no nandroaka ny mponina tamin'ity tany ity hiala teo anoloan'ny Israely olonao ka nanome azy mandrakizay ho an'ny taranak'i Abrahama sakaizanao? Eto izany ilay resahana averin'i Josafata eto izany amin'ity vavaka izay ataony ity, ilay fampanantenana nataon'Andriamanitra tamin'ny razany eto. Eto isika dia mahita hoe Abrahama. Ny Abrahama moa izany ilay ilay antsoina hoe patriarka tamin'ny fotoan'androny. Izany hoe teo izany Andria, teo amin'i Abrahama izany ny niantombohan'ilay fampanantenan'i Jehovah. Inona moa ilay nampanantenan'i Jehovah tamin'i Abrahama raha mijery any amin'ny ny Genesisy dia tany sy taranaka. Izany hoe eto izany Andriamanitra dia mampahatsiaro an'i Josafata, mampahatsiaro izany Josafata eto hoe ianao ilay Andriamanitra nampanantena tamin'i Abrahama razanay. Inona ilay nampanantenan'Andriamanitra? Tany, taranaka. Ka ilay resahina amin'ilay hoe tany eto izany ilay hoe tany Kanana. Ary indray mahatonga an'i Josafata hoe, Ianao no efa nandroaka ny mponina tamin'ity tany ity. Izany hoe ilay tany Kanana eto, ilay tiana hambara ao anatin'io. Ianao no efa nandroaka ity tany Kanana ity ho an'ny Israely olonao. Izany hoe eto izany dia tanteraka eto ilay fampanantenan'i Jehovah Andriamanitra izay notanterahany tamin'i Abrahama, ilay tany izay omen'Andriamanitra azy. Araka izany eto izany dia hoe Josafata eto dia mampahatsiahy amin'izao vavaka ataony izao fa Andriamanitra efa nanao zava-dehibe, efa niasa, efa niasa tamin'ny lasa Andriamanitra ka nandroaka ny firenena hafa mba hahafahan'ny zanak'Israely mandova ny tany Kanana. Eto izany, ny fanehoan'i Josafata izao vavaka izao dia maneho ny finoany, maneho ny fahatokiany an'Andriamanitra fa Andriamanitra dia tsy mivadika amin'ny teny omeny. Izay izany ilay zavatra hoe tsarovy ny fampanantenana omen'Andriamanitra azy. Andriamanitra, ry havana malala, dia tsy mivadika amin'ny teny nomeny Andriamanitra. Fa eto Josafata dia tena niaina tao anatin'ny finoana, niaina tao anatin'ny fahatokiana tanteraka an'Andriamanitra. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, hery lehibe ho anao ihany koa izany eto ny fahatsiarovana ny teny fampanantenana efa nomen'Andriamanitra anao. Tsarovy izany ry havana malala fa isika izay tonga eto dia efa nomen'Andriamanitra teny fampanantenana isika amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Ka eo anatrehan'ny zava-manahirana, eo anatrehan'ny zavatra mahakivy antsika, eo anatrehan'ny olana tsy mety voavaha eo amin'ny fiainantsika, manoloana ny aretina tsy misy fanafany eo amin'ny fiainantsika, dia tsarovy ny teny fampanantenana efa nataon'Andriamanitra taminao. Ary tsy maintsy hotanterahin'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao izany. Fa ny andraikitsika kosa dia ny finoana sy ny fahatokiana tanteraka an'Andriamanitra. Maro ny teny fampanantenana famen'Andriamanitra antsika. Maro izany. Fa raha tena mino tokoa isika, matoky an'Andriamanitra isika, ho tanterahan'Andriamanitra ihany koa ny teny fampanantenana eo aminao. Izany ry havana malala no hery lehibe ho antsika, fanantenana sy toky ho antsika indray. Ianao efa ao anatin'ny olana Ianao ao anatin'ny aretina tsy hitam-panafody io. Ianao ao anatin'ny zava-manahiran-tsaina manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenentsika izao. Tsarovy fa Andriamanitra efa nanao fampanantenana taminao. Efa nampanantena taminao Andriamanitra. Tsy olombelona nampanantena anao fa Andriamanitra. Ny olombelona mety miova ihany fa Andriamanitra dia tsy mivadika amin'ny teny nomeny izy. Ary izay ilay hoe Andriamanitra mahatoky ny Andriamanitra izay ivavahantsika. Andriamanitra azo itokiana ny Andriamanitra ivavahantsika. Fahamarinana roa ary havana no nambaran'ny Soratra Masina amintsika tamin'ity anio ity. Voalohany dia hoe, ankatoavy ny fahefan'Andriamanitra ary tsarovy ny fampanantenana nataony. Rehefa iainanao izany dia ho azonao ny valim-bavaka avy amin'Andriamanitra. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, ho amintsika kosa izany tenin'Andriamanitra izany. Amen. Hivavaka isika. Isaoranay Anao Tompo ô ny amin'izany teninao izany izay nomenao anay indray tamin'ity anio ity. Nampianatra anay Ianao Tompo ô mba hahaizanay mankatò ny fahefanao Andriamanitra. Ary mba hahatsiarovanay ihany koa fa Ianao dia efa nanome teny fampanantenana ho anay. Petraka feno am-pelatananao Tompo ô izany teninao izany. Mba hitoetra aty anatinay ka entinay mamakivaky indray izao tontolo andronay izao. Ianao hijery manokana an'ireto mpanomponao ireto. Misy amin'izy ireo manana olana, tsy fahasalamana, jereo izy ireo Tompo ô. Ianao no efa nanome teny fampanantenanao azy ireo, ka omeo toky indray izy ireo amin'ity anio ity, ampaherezo ny fanahiny ary atanjaho izy man eo anatrehanao. Dia misaotra Anao izay Tompo ô, fa mitantana ny fiainanay Ianao ary Andriamanitra miteny aminay mandrakariva Ianao. Ankehitriny ary dia sitrakay ny mampiombona ny vavakay amin'ilay vavaka nampianarinao manao hoe, Rainay ô izay any an-danitra, ho hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra, omeo anay anio izay ny sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay ho amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso àry ny tsodrano izay tononina aminareo amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe. Hitaha anao anie Jehovah ka hiaro anao. Hampamirapiratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao. Hanandratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hanome anao fiadanana. Amena. Ho an'Andriamanitra irery ihany anie ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amena.